No, fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Solo Vaika. Nosoratan'i Clerentine Sylvia. Novelomin'i Mahenina, Nathalie, Tovo, Rado, Lisy, Linah, Vero ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Solo vaika. Manahirana mihitsy nareo rehefa mandeha ny olona zany eo tsinako zao ny olona zao lasa. O Rajery a! Fa inona mihitsy hoa ty mahazo anao ty e? Isaky ny avy any am-piasana aho verser dia sory sy rena ohatr'izao foana. Fa misy inona mihitsy e? Aza mbola rebirebenao koa aho Rasendra fa sao dia iharan'ny alaheloko eo koa ianao a! Malahelo ve izao olona manapopok'entana sy migongonona eran'ny trano izao e? Malahelo noho ny tsy rariny ataon'ny sasany e! Manambanimbany sady miseho milay dia manindritsindry. Satria ve lah ny tompon'ny vola? Kodiaran-tsarety le ty ny fiainana ary za tsy ho amban'ila mandrakizay zany. Fa iza hoa no ataonao an'izany e? Sao dia mba fahatezerana hatrany ivelany any kosa ny anao no aty an-trano ianao manapatrapatra a? Ny fitiavako anareo vady aman-janaka ihany no mahatonga ahy malahelo amin'i Lery e! Fa Lery iza anefa izany e? Tsy azoko mihitsy ange e! Fa Rabe vazaha mpampiasa anay koa iza indray e? Vao maika koa tsy azoko. Fa nataony inona ianao? Dia inona no idiran'ny vady aman-janako ao amin'izany? Mba rariny ary ve izany hozy ianao e? Taiza hono no nazahoako anao fa manja be? Dia rehefa nahita an'i Miranto avy nianatra indray izy omaly hariva dia nirarakivy sady nanontany tena hoe zanakao ve hono Miranto? Fa inona hono no idirany amin'izany an? Asa! Asaivo karakarany tsara koa nenazy e! Ka lazainy hoe elah be maso be orona be io ve dia hiteraka sy voromanga kely ohatran'iny? Mampime zany ry se fa tsy mampalahelo a! Inona mampime anao an'izany? Fa nga tsy hitany hoe nanahaka daholo ange izy dahy e! Ah tsy haiko izay tiany hahatongavana e! Ny reniny sa ny zanany? Ny ahy tsy omeko! Nga za ho mpiasa alina mandrakizay io? Fa hono hoa e! Fa nga tsy manambady izy izany? Reny no akolambohitra aminy raha tianao ho fantatra e! Fa mitandremo nareo mianaka. Miranto! Miranto! Dry! Fa inona koa ary ity ataon'i Dada aty am-pianarana? He reto fijerin'ny ankizy anà! Heveriny fa inona koa ary Dada? Sady izay ity izy efa mainty mbola manao solomaso mainty ihany. Avia aty avy dia mody Miranto a! Fa mbola ho aiza? Fa misy inona ry Dada? Ary nga ianao tsy miasa no mitsena anà? Ah, miasa fa mbola niera kely tamin'i Rabevazaha fotsiny. Sady mbola ao anatin'ny fotoana fisakafoanana izao e! Ka ty Dada lasa mitsena anà no mahagaga anà ko. Maninona? Olona efa troisième année ve ry Dada dia mbola tsenaina foana? Mba asivo confiance moa le fiainana e! Efa 19 ans aho zao. Tsy ananako firy ange ianao ry Miranto e! Nahoana moa no tsy sarotiny aminao? Tsaroako angamba ry Dada tamin'izaho tany amin'ny sekoly primaire no nitsenanao sy naterinao ohatr'izao. Fa nanomboka taona fahenina kosa hatramin'izao dia efa nandeha irery foana. Tsy azoko ka! Ka zao nareo vao misy mitsiriritra ko! Izay iza no ataonao anareo? Nareo mianaka ko! Enao sy reninao nge zany e! Sao dia lasa adala ary le rangahy ty? Fa sao dia heverin'i dada fa zazakely ary izay sy neny ka atahorana hangalarin'ny mpangala-jaza? Azao ry Miranto a! Aza mandalondalo any am-piasana ko any mihitsy nareo mianaka na misy inona na misy inona. Hay ve izay ilay nifanena tamin'i dada omaly iny e? Nga moa izany hono fa nianiana nandalo tany fa sendra nifanena fotsiny tsika? Nareo nandeha tamin'ilay fiaran'ilay patron an'i dada iny dia za nandeha tongotra. Anatry ny ho avy izany ny amin'ny sisako. Raha hitanao fa miaraka amin'iny patron iny aho dia aza mikopa-tanana intsony. Odio tsy jerena akory aza e. Sady be jerijery be le mpampiasa an'i dada. Saika lanin'ny masony mihitsy iny aho. Sady izay izy tsy mitsahatra mipi-maso anà rehefa tsy mijery dada. Dia efa manao ahoana ianao izay ry Neny a? Tsy maninona intsony aho ry Hery a! Mangina be fotsiny aho rehefa lasa ianao. Izany e! Reto aloha misy voankazo kely nentiko ho an'i Neny e! Ary aleo aloha handrehitra afo vetivety aho. Ary ataovy amin'ny koveta ireny karaoty sy ovy ireny hamoasaka azy e! Dia hitondray antsy aho. Reto ary e! Sady ampiako ihany ianao rehefa avy eo rehefa mirehitra ny afo ka! Ity ary ilay koveta sy antsy ry Neny a! Hono ary Hery? Eny ry Neny. Maninona hoa ianao raha mba maka namana amin'izay e? Dia ho ariako amin'iza hoa ry Neny e? Za ange anaka efa azo amoron-tevana e! Dia izay fotoana kely sisa havelomako ve no tsy hanananao taranaka mandrakizay? Fa hono hoa ry Neny? Araka ny fahalalanao, mety ho mbola ho velona ve izay raiko izay? Mino aho fa mbola velona any izy e! Izao ry Neny a! Mba efa lehibe aho Ka mba fotoana angamba izao mba ahafantarako ny marina momba anareo sy izany raiko izany. Fa inona izany no tianao ho fantatra? Hoe tena vadiko ara-dalàna ve sa vadin'olona sanatria? Izany mihitsy ry Neny a! Ny mpaka vadin'olona mantsy tsy haharitra mandra-maty eo amin'ny tokantranony izany. Toheriko anefa izany teninao izany. Tsy hoe ze mpivady misaraka dia voatery ho vadin'olona zay an! Fa le hira aza manao hoe zay le tsy anjara fa marary e! Neny ty nge mahay mihira e! Fa mba tantarao anah aloha ny antony nisarahanareo e! Henoy ary hoe 20 taona lasa izay an! Mbola vao roa taona monja ianao tamin'izay. Dia izay ny tantaranay anaka. Asa raha hanome tsiny ahy ianao hoe tsy mahalala tsy tiana fa manina ny olona tsy manina fa marary fo amin'izany eo e! Ka zay nge hoa ny tenaniko anao ry neny hoe tsy anjaranao izy e! Atanjao ny saina. Fa hono hoa ry neny? Soa mba misy sary ny ao aminao ao? Nisy tokoa tato fa tsy tsy haiko e! Nisy naka angamba. Tsy haiko hoe voalavo ve? Ianao ity ry neny mampime ka! Olona efa tsy tia anao ve fa nanary antsika mianaka ohatr'izany dia mbola tehirizina any ambany ondana any foana ny sariny? Ka ianao izany no naka an'ilay sariny tato dia mbola manontany ihany. Ka mbola tiako ho porofoina hoe iny amin'ny sary iny marina ve ny raiko? Aiza re no ahitako robe mifanaraka amin'ny thème amin'io mariazy io e? Ny kiraro sy ny poketra mantsy efa hitako hoe any amin'ny botika be ary ambony ary daholo. Sady tena pointure-ko mihitsy ilay kiraro a! Raha vao mahita ilay robe fotsiny aho dia manontany ny vidiny ihany koa. Dia hitady an'iry eny amin'ny fiantsonana taxi dia haka vola any aminy. Io, io eo. Tsara vintana a! Aleo aloha jerena dia anontaniana ny vidiny. Mba omeo kafe azafady ô! Dia ohatrinona ny menakely? 200? Sa ataovy mofo gasy roa e! Dia mba hamonosana mofo baolina roa koa azafady. Mofo baolina indray aloha izany no entiko an'i Neny. Hery! Hery! Mirana! Ary misotro dite izany sa kafe? Io ve izao tsy hangata-bola indray? Za nefa aty mbola tsy nahafeno ny antsasaka ny versement akory. Andraso vetivety akia a! Mba ampiana roa nge le mofo baolina azafady e! Misaotra an! Miala tsiny aloha fa nampiandry kely an-dry za e! Tsy maninona ka! Manahoana aloha ianao? Manahoana ry? Ty aloha misy mofo baolina ho an-dry e! Miala tsiny aloha fa tsy dia mihinana mofo baolina aho. Raha mety aminao dia ndao any amin'ny restaurant fa any no mety amiko. Midira aloha ato anaty fiara e. Dia ho aterina ve aloha sa hoe mbola hiodikodina any tsika? Zao ry Hery a! Mba omeo vola kely 300 aho fa misy akanjo poketra sy kiraro hovidiako any amin'ny botika be ambony ary. Efa fantatro. Ny vehivavy angaha moa tsy izany foana e! Haingo dia vola sy harena. Raha azoko tsara dia tsy tia anah izany io raha tsy manam-bola aho. Izao ve dia afaka hiara-hiaina amin'i Neny? Toa tsy mamaly hoa Hery e! Andao moa lesy a! Sa tsy te lany hiaraka amiko any? Sady raha miaraka amiko any izao tsika dia mety hiampy ny zavatra vidianao anah. Ny tena marina akia ry Mirana dia tsy manam-bola aho. Ny versement amin'ny patron aza mbola tsy fenoko akory. Maninona tsara? Hay ve tsy tomobilanao akory ity e! Voafitaka aho marina. Tsy nampoiziko. Tena tsy doka ivelany fotsiny aho, ny zesta nefa mipoapoaka. Kay saoferana patron! Hum. Ary aleo aloha izany dia efa tsy hahatanteraka ny sitrapoko ianao. Mandehana mahazo any koa e! Tsy ianao irery koa ny sipa eto an-tany. Sendra! Miranto! Aty ihany re ze Rajery a! Fa inona koa ary izany mahadodona anao izany e? Fa misy inona ary dada? Toa mampitaintaina ery anie izany mahasempontsempotra anao izany e! Eny hoa! Avotra tsika e! Ah tena avotra! Veloma rafahatrana manomboka izao dia tsy ho azo lahy tsindritsindriana intsony le bandy e! Ary elah indray no handohalika eo anoloako. Fa sao dia manonofy ary le rangahy ty e! Fa inona ary aloha le tian'i dada atao e? Hilatsahako ho solombavambahoaka ary reto e! Maninona tsara? Sao dia mba lasa adala ary ity raindry ity ry Miranjo a! Manana traikefa entina mampandroso ary ve loha ianao e? Ho entina miaro an'ireo vahoaka raha sendra fahavalo na areti-mandringana? Manana fahalalan-tsaina be henon'ny hetahetam-bahoaka sy hanasoa azy ireny? Hum! Sady tsy mora ange izany mitondra vahoaka izany Rajery e! Ah! Tsy vitan'izany koa fa mialohan'ny hahatongavanao amin'io toerana io dia mbola misy dingana lehibe izay tsy maintsy mbola hodiavina. Inona ilay dingana? Efa tongotra mby an-dakana mantsy ny ahy ka tsy hay hiverina intsony e! Hum! Fa sao dia heverina ho moramora ary ity fanaovana antontan-taratasy be dia be amin'ny filatsahan-kofidina ity e! Ary iza daholo ihany koa ireo mpiara-dia aminao? Raha ny momba an'izay indray aloha dia aza matahotra nareo mianaka e! Efa vonona daholo ny amin'izany. Tsy mba tianareo ve izany hoe vady aman-janaky ny député izany e? Hipetraka any trano be manana miaramila maro sy fitaovam-piadiana, fiara maro sy fiaramanidina ihany koa e! Aza manaonao foana ry dada a! Ah! Manana vola firy sobika ianao hirosoana amin'izany? Hanaovana propagandy? Aoka ity e! Ataovy tsara ao anatin'ny atidoha kelinareo mianaka fa nenah rehefa nataoko hoe ataoko izay dia tena ataoko na dia handaniako ny fananako rehetra aza. Hum! Ataovy ary fe raha mahita eto e! Oay! Efa amin'ny 12 latsaka dimy kay izao. Tena efa hirava mihitsy ireny izao ka. Tia mihitsy ny lalana amin'ilay fahitako azy ireny foana mantsy. Mino aho fa na tsy tratrako any am-pianarana intsony aza iny dia tsy maintsy mifanena amiko ety. Dry! Ary iza koa ity vehivavy manakana ahy ity? Aa, aleo hijanona dia ho hita eo. Tsy misy tadidiko intsony mantsy ireny vehivavy be dia be manadalana ireny fa be loatra koa moa e! Euh, manahoana ndry? Ho aiza izy izany? Miala tsiny re tompoko raha manakana anao ety an-dalana aho. Ay. Na dia efa nahilika aho aza ka nampirafesinao tamin'ny olon-kafa dia tsy manan-kambo. Satria tsapako fa mbola velona ato am-poko ny fitiavako anao. Fa iza moa aloha ndry fa tsy tadidiko nge e! Mirana e! Le niaraka taminao tany Morondava. Nefa moa rehefa nifanena tamin'ny tovovavy tany ianao dia narianao tany aho. Mirana. Ay! Tena zay vao tadidiko. Ay ndry tokoa moa le sipa kely niaraka tamiko tany Morondava iny! Ary tena adinonao tanteraka a! Tsy adinoko izany ndry e! Fa tamin'iny kosa ange ndry somary kelikely sady mainty e! Zao nefa ndry ity toa lasa fotsy kely sady bodaboda mahafatifaty mihitsy a! Ao miaraka ary aloha dia mihodinkodina any tsika e! Sa aiza no tian-dry handehanantsika an? Za ndray aloha Rabevazaha tsy miraharaha an'izay resa-pitiavana anao any intsony a! Ny vola izao no hozatry ny fiainana. Tao variana be? Andao ary tsika hijerijery ny zavatra any amin'ny boutique any e! Sao dia misy metimety amintsika roa any. Hay, ndao ary e! Tsy maninona. Ary mbola tsy miova mihitsy ny toetran'ity vehivavy ity a! Mino aho fa tena foza orana mihitsy ity. Mba ajanony eo amin'ny tandrifin'io boutique io hoe ny tomobile an'lah eo, eo. Eto? Hein? Ato aloha tsika no hijerijery dia avy eo mihodinkodina sy mandeha any amin'ny restaurant. Sady za zany efa noana a! Ay, tsy maninona ka! Fa azoko sakambinina zany ndry a! Za ne mbola celibat foana hatramin'izao e! Zany? An! Neny a! Neny! Fa nankaiza koa ary Neny e? Ny radio ato mandeha mafy tsy ifandrenesana mihitsy. Shh! Aleo aloha vonoina e! Zay. Hay! Hay! Aiza ary izy izany? Oay! Fa loza inona ty ataonao ry Neny a? Hay! Marary! Olona marary teo am-pandriana ve ianao dia manao short kely sy debardeur ohatr'izao? Marary aho e! Marary ny andriko. Marary ny oroko Hery a! Sintoniny aho aloha e! Tsy afa-mitsangana aho. Dia maninona koa anefa no nalefa mafy be ilay radio? Mba nanatanjatena nanao zumba aho aza aho tamin'ilay hira henonao teo iny. Fantatrao ihany fa tsy maintsy mba mihetsiketsika mitaiza vatana koa aho. Sady tovovavy kely daholo anie no nanarindrena ho antsika e! Olona tsy salama ange ianao ry Neny e! Jereo ny andranao fa mivoto be ery. Ny orona vaky rà. Za kosa aloha Hery a! Mba hanomboka hihetsiketsika amin'izay aho. Hiandry fahafatesana eto am-pandriana eto fotsiny ve e? Neny a! Tamin'ny 20 taona lasa aza, mbola tanora kely ianao sady tsara tarehy. Nefa tadidio hoe narian'i Dada tsika mianaka. Ka miampy 20 taona aty aoriana indray ve ianao no hieritreritra hoe tiany satria miverina ho tanora? Sintoniny aloha za hiarina e! Dia omeo akanjo mafana fa tena ngoly be ny vatako. Kay! Manaintaina izany androko izany ka! Ny orana koa ity miboba ra. Ka ho eny amin'ny dokotera ary ve izany tsika e? Atao hoe fanina izy fa mbola marary teo am-pandriana dia niezaka nanao zumba. Ary ianao mandatsa a! Mitovy ihany ianao sy ny rainao. Mandehana any koa rehefa tsy hikarakara ahy e! Avelao za ho eto, ary aza mitomany ahy raha maty aho fa hanangarako. Ao moa Neny a! Sangisangy izany. Ao fa ho bataiko Neny e! Eto ary ao fa ho diovintsika le ra. Dia ho soloina akanjo Neny fa ho eny amin'ny dokotera tsika mianaka. Sao dia kely ny vola azonao androany ka tsy hahefa ny versement an'olona ka. Ok izao fa tsy maninona anaka. Zany vola zany ry Neny fitady a! Ny herim-po fanary. Ary ny aina tsy misy amidy eny an-tsena fa andao tsika handeha e! Tsy ananako roa eto an-tany ange ianao ry Neny e! Tsy nisy aho raha tsy nisy ianao. Eny ry Hery a! Tsapako anie ny fitiavanao ahy e! Mbola ianao no antony havelomako ary ianao no antom-bavako. Misaotra sombiny aiko a! Sambatra aho fa manana anao na dia nanary antsika aza Rabevazaha rainao. Zay indray ilay hoe rainao. Fa neny ve za mbola tia azy e? Hono ho ary sendra, ah, tokony ohatrinona moa izao ny kaontim-bolantsika ao amin'ny banky ao? Ataonao inona? Mba hieritreretako izay vola sisa hotediaviko satria rahampitso hatramin'ny 12 alina ny fara-fanaterana ireo antontan-taratasy filatsahan-kofidinako. O Rajery a! Sao dia mba efa niongotra tao ary ny atidohanao e! Fa tsy hoe vola apetraka hanaovantsika trano ve moa no nametrahana azy any e? Dia hoe tsy kitikitihana akory na alaina mihitsy. Tsy lasa Rajery a! Sitraponao samirery izany dia ataovy samirery ihany koa ny anao. Ah, dia inona fotsiny izany no maha mpivady antsika raha sendra a? Tsy iray saina? Miara-mamboly dia miara-mioty ny vokany, dia miara-mihinana amin'izay koa. Matsiro ery izy amin'izay ko. Ka na dia misy vola mipetraka aza anie ihany, tsy ampy ny antsasaky ny vola tadiavinao akory e! Mbola aiza ity propagandy ny vola ho ampiasaina amin'ireo mpanara-dia sy mpanohana anao? Tsy maintsy misy tombontsoa-tsaina ihany koa ao matoa izy manao e! Ah ka zay no tiako ho fantatra hoe ohatrinona e! Ah za anie hisambotra any Andrapevazaha le mpampiasa anay aloha e! Efa somary nanatsidika resaka taminy ihany aho omaly. Ah azafady hoe io carnet kely akaikinao io, io. Tazomiko ato daholo mantsy ny kaotim-bola rehetra izay aterina andreny. Ah ty ary e! Aiza? Hum. Ao ary. Hitanao? Hum. Ty izaho an tamin'ny herintaona. Ao e! Io, volana jona, 100 ariary. Hum. Dia ity indray volana jolay an, 80 ariary. Ity volana août an, 120. Hum. Hum. Dia ity ny fitambarany. Ohatrinona? Reto. Reto indray ny tamin'ny herintaona, janoary, 40, volana fevrier, 100, volana marsa, 200, dia ny avril sy ny sisa e! Ein, mandroso ianao Rajery a! Mandrosoa e! Misaotra patron a! Ein, ary mahazoa toerana. Misaotra. Dia inona hono izany no arosoko anao e? Le mafana tsy nafanaina sa mangatsiaka? Sa ampanaovina kafe na dite vetivety? Le mafana tsy nafanaina aloha izao no tsara saingy. Saingy? Vao maraina loatra. Fa aok'izao e! Hay, ka ho eto ary ity vaovao avy any aminao vao maraina ity e! Miala tsiny aloha fa manelingelina ny patro vao maraina e! An! Araka le resaka efa natsidiko taminao omaly hariva iny hoa patro de tonga aho haka le vola e! Na elah ho rafilahako a! Na elah ho rafozako. Ka ianao aho ohatran'ny hoe matahotra be mihitsy nefa za ange tsy biby fampitahorana e! Fa ohatrinona ary le vola tadavinao e? Ho azoko elah. Kelikely ihany ka. Hay, de ohatrinona izany kelikely izany? Ataovy 20 tapitrisa ary e! An? Tsy vola kely nge zany vola tadavinao zany Rajery e! Toa moramorainao ery, ohatry ny hoe mitaky goûter ireny ny fakanao azoko. Fa mba ampiasainao amin'inona anefa zany vola be zany e, an? Efa hoe misy afera ataoko izay hoa no ilaiko vola misimisy fa raha vao mipoaka eo kosa anefa izay dia tonga dia tafitsika e! Zany? Ie a! Patron a! Ahoana? Ho asiako izany any anie ny volanao e! Ka mba omeo fe-potoana kosa ary aho zany ny amin'izay mety hoe hamerenanao azy e! Raoviana? Aorian'ny fifidianana ihany dia omeko ny volanao mbamin'ny zanany e! Izany hoe mba ray volana aorian'ny fara fahatarany izany. Raha azoko tsara izany dia ilainao izao dia izao ilay vola a? Izany indrindra patron a! Izao dia izao mihitsy. Hay, fa mialohan'ny hakantsika azy any amin'ny banky ary a, dia mila mifanaiky kely an-tsoratra kosa isika mirahalahy e. Ah, tsy maninona ka. Ataovy ny taratasy dia ho soniaviko. Fa tsy soniantsika roalahy irery no atao ato a. Fa an'iza daholo? Alefantsika any amin'ny ambaratongam-panjakana mihitsy ity. Dia ho ketiko eo lahy raha mitady hibolila ny volako. Hay, ka tsy atahorantsika izany patron a. Ho aloako ny volanao. Androany ihany tsika no sahirana. Fa mba lazao aina raha ohatra ka hoe mba mety ny sera fa vonona hiara-hiasa aminao aho e! Raha mba fantatr'elah mantsy f'elah mihitsy no ataoko tonga andohalika eo alohako raha vao lany eo aho. Shh. Ho antsika aty ambanivohitra sy ny manodidina, hifidy izay ho député-ntsika tsika faha 27 ny volana izao. Aza mandeha lavitra faritsainy ny vato laharana faha 40 amin'ny anaran-dRajery Fanasoa antsika izy. Raha izy no lanintsika eto dia hanatitra vary raiki-tapo isam-bolana any am-baravarantsika izy. Ary ireo tsy manan-trano eny amoron-dalana kosa dia hananganany trano tsirairay avy. Nareo tantsaha dia hiadana satria izay mihitsy no hanangona ny vokatrareo any am-potony ka any an-dafy no hanarotantsika azy lafo dia lafo. Ny frais kosa dia ho ampidinina antsasany sisa satria ho ampidinina koa ny vidin'ny solika. Ho ampidinina koa ny karama mpiasa. Hay kay ho ampiakarina ny karama mpiasa. Mirana a! Aleo ajanontsika aty ny tomobile dia mba ato anaty tomobile indray tsika no mba mirevirevy kely e! Sa ahoana? Dia aiza ho aiza no mety amin-dry hijanonantsika? Ajanony eo aloha eo ary e! Eo koa mantsy no misy malalaka ipetrahan'ny fiara. Ay, Rasary. Eto? Mety eto? Ary sosoa kely. Ay, Rasary. Aa. Dia inona no sotrointsika? Za aloha tsy dia hisotro ranom-boankazo misy gasy androany fa tsy mety amin'ny vavoniko e. Tsisy jus naturel angaha eo? Misy be dia be ireo ka! Afaka hisafidianana. Ay, andana ry komandio ary dia izay hosotrointsika e. Dia aterin'ny zareo eo. Dia mba asio akoho iray tsy mivaky koa e! Nenà tsy akoho a! Fa inona indray? Ho an'lah rery izany. Mihirana a! Aleo fa tonga eny mahita izy e! Fa aiza moa ny hopitaly andehanantsika azafady? Raha any avaratra mantsy dia aleo amin'ity no manitsy fa ity no akaiky. Fa naninona nareo no taraiky be vao nanapa-kevitra hanatona mpitsabo e? Nga hita le zo a! Dia mivavaha tsara aloha mba ho salama tsara izy e! Ehe kany! Oay! Fa misy inona leroa? I Hery. Fa tsy hitanao ve hoe mitondra olona za sady mandeha mafy be ny sakaranao ety an-dalambe ity e? Tsy dia misy sy ilaiko anao loatra ramose na tsy hijanona aza ianao a! Ka nahoana ny sakanana fa tsy avela handeha e? Te hisaotra anao fotsiny aho tamin'ilay tsy nomenao vola kely hanaovako bazary indray mandeha iny. Tiako ny milaza aminao fa efa voasolo ny toeranao. Sady deba be io a! Tompon'ny vola izy. Hitanao io mitazana antsika eo anaty fiara luxe be io? Hum? Hitanao io? An! Toa ohatran'ilay ao amin'ny sary natondron'i Neny anà tao ambany ondana. Somary lasa antitra fotsiny izy. Malaky chauffeur fa marary anie ny havanay e! O rangahy ty a! Ary mandehana amin'izay f'efa nahita izay. Sao koa dia tsy hafeno ny versement an'i patron eo indray. UNO dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. UNO, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, misaotra namana izay efa nitondra fitenenana teo ka mba nanome ahy teny indray koa. Manao ny azafady indraim-bava sy aza-tsiny indray miventy ny tenako raha mijoro eto anatrehanareo vahoaka e. Araka ny efa nampanantenaiko taminareo dia androany tsika no hizara maillot sy baolina ho an'ireo mpanao fanatanjahantena rehetra e. Ah, vokatra ho an'ny tantsaha ihany koa. Ary indrindra bodofotsy mafana sy akanjo mafana ho an'ny 60 taona mihoatra e. Ah, tsy adino ihany koa ireo mpiasa fa hozarana ordi sy tablette isam-pokontany. Koveta soa isan-tokantrano ihany koa. Zay efa hitanareo aidina ao anaty fiara be ireo e! Misaotra anao Andriamatoa kandida laharana faha-40 a! Ah eny tompoko. Tsy mbola nisy otranao zany nandalo teto. Ah zany e! Ka matokia ianao fa hifidy anao izay. Ah misaotra tompoko ô. Fa mba misy resaka MP kely tompoko ô. Ah hoe ahoana izay? Za mantsy celibat ko. Hum. Dia sao dia mba misy metimety amiko any aminao any e? Ah inona no mety aminao madama? Ka tsy madama anie hoa za e! Azafady e! Fa araraotina aloha ny fotoana fandalovana ohatr'izao ko dia izay no itakiako ny anjarako par-ci. Za io mantsy salama ka asa izay ve no mety hahasalama ahy? Tena tsy azoko ny tianao ambara mademoiselle e! Fanafody izany no tadiaviko e! Hay ve e! Na fiatohana amin'ny fitsaboana anah mandra-pahasitrako e! Hay ve izany e! Ka zao e, ty misy valopy, misy vola ao de fidio aho, fa rehefa lany aho de raisiko an-tanana ny fitsaboana anao n'aiza n'aiza. Zay a! Ary misy inona no toa manjononjonotra be tsy andrenesan-teny ity ianao ry Hery? Nanahoana ny asa? Ny asa ohatran'ny isan'andro ihany ry Neny fa ohatran'ny somary vizambizana kely ah. Ary ianao angaha efa nivoaka tany ivelany tany? Nihaino ny programan'asan'ilay kandida Rajery aho dia nomeny an'ity vola ity. Nahazo goûter ah! Dia manahoana ny fahitany ny programan'asany ka? Tony izao aho no zarainy tao. Izy aloha mahazo olona be dia be satria mizara fanomezana ho an'ny vahoaka. Zany a! Fa ny tetikasany ohatran'ny tsy dia maharesy lahatra izany. Nefa asa e! Samy manana ny tiany sy ny safidiny ny olona ko. Fa neny a! Ie. Hitako hoa ilay olona nolazainao hoe dadako e! An! Ahoana hoe? Eny hoa! Dia nanontany anah ve izy? Aa! Zay aza ange tsy niresaka akory e! Fa ahoana no nahalalanao izy ny dadanao? Le sary aty amiko ka! Tena mifampijery mihitsy aza zay! Izy aloha mety tsy mahalala anah fa za mahalala anazy e! Kay akoholahy-ambohitra marina nen'i neny! Fa nihaona ela mihitsy ve zany nareo e? Aa! 30 secondes eo raha misy e! Ohatran'ny tsy elatra. Za aza nitondra olona marary mafy eny amin'ny hopitaliko. Dia tsy naninona ve ilay olona narary? Aa, mba tonga soamantsara izy ka! Ary efa nraisin'ny dokotera tanana ny fitsaboana anazy. Fa hono hoa. Ahoana anie? Inona no itenenanao hoe akoholam-bohitra ny rainao? Tsy manan-dray an'iny aho e! Ny raiko any an-danitra. Rainao foana iny ko! Fa naninona anao izy? Humm! Za kosa aloha tsy hiteny amin'i Neny hoe niaraka amin'i Dada koa ilay tovovavy fataka be niaraka tamiko taloha e! Mbola nanao fitafin'ny tovolahy tanora amin'izao izy e! Dia sady miaraka amin'ny tovovavy kely koa. Maninona ay? Oay! Maharary indray anie ny marina. Inona ary ity mitsanga-mitoetra ity chérie a! Mba matoria moa e! Jereo fa efa 11 alina anie izao e! Marary ny kiboko e! Fa inona izany no tokony hamparary ny kibonao? Calme, calme! Sao dia ho tapaka lalan-drà io an! Sady aza mimenomenona koa aloha nareo fa tsy heno mihitsy ilay valim-pifidianana ka! Shh! Fa mitarika firy isan-jato izany izao dadan-dry e? Shh! Any amin'ny laharana faha-38 izy izao e! Amin'ny salan'isa aotra faingo 75%. Rajery a! Maninona e? Inona foana lesy izany a! Te hanao amin'ny oko. Za aloha tsy te hahalala fa tsy maintsy misy trano mitsangana eto ho fantatro. Ny fitiavan-tenanao no manery anao ry sendra. Tsy mba fantatrao ve hoe gadra ny hahazo ahy noho ny volan-dRabevazaha 20 tapitrisa? Dada kosa aloha tokony nandinika tsara vao nanao zavatra e. Humm. Mba manan-jo hiara-handidy sy hanapaka aminao koa nge Neny e. Zao ianao voan'ny nataonao. Tsika telo mianaka ihany no miara-mifafa ny kohany eto. Dia samy mandatsa daholo izany nareo mianaka? Raha mba fantatrareo mantsy hoe noho ny fitiavako anareo mianakareo ihany no namonoako fo nanao izay tsy fanaoko izao. Eny e, ho afa-baraka eto amin'ny tany ama-monina isika mianakavy. Fa higadra no volan volan'olona laniko tamin'ny fifidianana nefa tsy lany sady tsy nifidy ahy akory ireny. Ka ny olona kosa anie tsy azonao terena amin'ny safidiny e! Ny volanao no adala tompony zarazaraina tamin'ny olona tamiko. Eo ianao vao mitomany mivoravora ohatry ny zazakely io. Ah! Mba aza asiana resaka aloha volantsika lany e! Fa hifonako tokoa. Fa mba ampio aho raha sanatria ka ho gadrain'ny patron amin'ny volany. Zao ary torohevitra ataoko aminao, tsory aminy fotsiny ny marina dia ho hita eo ny ataony e! Zay koa no saika teneniko. Izy ve dia hanagadra an'i dada amin'ny resa-bola? Sady miaraha-malala anie e! Ah, ka ny tsy fantatrareo nge dia tsy hoe hanaovako filatsahan-kofidina no nakako an'le vola fa resaka afera hafa mihitsy e! Zay koa ny raharahako. Izy manaka io ary le rangahy. Aleo tsenaiko eny ka. Sao dia hitsiriritra amin'ny vady aman-janako eto indray. Ampandrosoa aty fotsiny izy dia raha mandinika etsy e valin-teniny e! Eny tokoa ary dada. Non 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 non. Bonjour patron e! Manahoana Rajery e? Manahoana? Fa aiza ianao no tsy hita e? Hein? Ary kay ve ianao ka nilatsaka ho fidiana ho solombavambahoaka e? Manam-bola kosa ko! Sady tena nampiasa vola be mihitsy nareo teo amin'le propagandy sy ny pub sy ny sisa a! Tena tsy tafa e! Mifona re patron a! Tsy nanaovako afera zany nge le vola samboriko taminao fa nanaovako an'io filatsahako fidina io e! Inona tsara hoe? Zany lazaiko anao zany ao marina e! Ataovy matotra Rajery a! Dia ahoana zany ny volako le nisamborinao an? Marina hoe mbola afaka iray volana ny fanarahantsika hamerenanao azy, saingy mba azonao lazaina eto ve ny fomba ahitanao vola hamerenana azy e? An? Ah, zao patron a! Hoe ahoana? Tena tsy handainga aminao aho fa tena tapi-dalaka le ohatran'ny sokina nanam-pato aty. Zany? Eny tompoko. Ka dia miala tsiny ary aho Rajery fa tsy maintsy ho ampiakariko ny raharaha a! Vola be ako 20 tapitrisa ve dia omeko anao fotsiny rangahy ty a? Ah, ka zao e, ary raha mba alaiko tsikelikely amin'ny karamako e, manaiky aho na dia tsy handray karama mihitsy aza mandra-pahefako azy. Aa, tsy manaiky an'izany rangahy ty a! Vola mitambatra no nalainao tamiko fa tsy hoe vola mipotipotika ohatran'izany. Eny e. Ka zao no teneniko anao a, miandry ny iray volana nifanarahantsika aloha aho. Ka raha tsy voalohanao amin'izay ny 20 tapitrisa koa dia ny polisy no saiky maka anao eto. Mazava? Mba aza atao amin'io kosa moa patron a! Mifona marina e! Tsisy mifona Rajery a! Dada a! Ampandrosoa eny ilay vahiny e! Ilaozako aloha ianao fa tonga any aminao aho rehefa avy eo dia miresaka tsara tsika e! Ary tsara tarehy kosa kay le zanakao iny Rajery a! Veloma patron a! Rahariva aho tonga any aminao any e! Te hanao hamiko. Hery a! Eny ry Neny. Raoviana tsika no mody hozy izy dokotera? Ataovy aloha izay hahasalama ry Neny a! Aza alefa lavitra ny saina fa hody foana tsika. Dia ohatrinona izao ny faktioram-panafody sy ny hofam-pandriana tato nandritra an'izay iray volana izay? Aa! Izao ry Neny no ataovy ao an-tsaina ao a! Rehefa tsy mahay manamboatra saina sy mampitony ny fonao ianao a, dia izaho no mijaly. Tsy hanana fananana hipetraka aho fa ho lany hitsaboana anao daholo. Olona efa tsy tia anao ve ry Neny dia mbola hankarary fo anao foana e? Vadiko anie iny ry Hery e! Sady rainao ihany koa. Iny koa no voaloham-pitiavako. Fa hono hoa e. Eny e. Ndao aloha avadika ny tafo e. Iza no lany tamin'ny fifidianana? Tsy ho teneniko ka. Sao indray dia hamparary fo anao eo. Ianao koa izany. Mbola tsy lany ne le vola nomena e. Ka hividianantsika aloha iny rehefa mivoaka ato isika e. Fa ilaozako kely aloha Neny ka. Ndeha haka avance kely any amin'ny patron any aloha hamoahana an'i Neny ato e. Eny ary e. Fa mialohan'ny handehananao an, mba ario aloha le pot. Dia inona indray no ampiasaina raha ariana io ka? Ary tsy le taxi kely tamin'indray mandeha ery ve iny mba mandeha mafy be iny e? Tsy afaka akory nefa ity izy. Aa, aleo songonako dia ho barazeko avy eo, ery aloha ery. Miseho azy ho izy elah e! Ny ankiziko mba andraman'lah ampiresahana. Tch! Oay letia e! Tena misy fiara mitsivalana tampoka izany mibahana lalako izany. Ary tsy le tsy mataho-tody indray ve io e? Esory le fiaranao ry zoky be fa maika ah! Ka tsy hiala letia dia haninona lah a? Mba maika ange zany le fatakalahy ty e! Iza no lazain'le ravolombava kely ty hoe fatakalahy? Fatakalahy letia ah! Elah mampiresaka an'ny ankiziko indray ve miseho hendry be e? Dia haninona anefa e? Mivoaha atao elah hifanao raisiraintsika sy elah raha tena mafy be io tapikandrin'lah io e! Tsy ady amin'lah e! Tsy manan-kery hamaliana ny ratsy nataon'lah fa Andriamanitra mahita lesy e! Izy no mahay sady tompon'ny famaliana. Ohatrizay letia e! Zany e! Fa iza elah no hiantso tody an? Tsy mahalala an-dRabevazaha sy ny volany nga elah? Manajà tena lty fa lehilahy lehibe ah! Aleo za hanodina ny fiarako dia hiverina fa tsy hiady amin'ny adala eto aho. Lasa elah e! Tsisy ilaiko an'lah koa. Ny diavolako lava lty ny lalao mbola ho ela a! Aody patron a! Ah! Zay tonga izay kosa kay ny 20 tapitrisako ko! Sady kalamirana koa efa midongy hividianana fiara. Ampiana kely fotsiny iny dia efa ao. Mandroso e! Salama aloha ianao patron a! Mahazo mipetraka ve? Aa! Apetraho aloha le vola dia zay vao mahazo mipetraka elah. Humm! Tena mifona patron a! Fa mifona ahoana indray e? Tsy nahita na dia 1000 ariary aza. Zahay mianakavy aza anie ao izao ka sasatra no mandry fotsy e. Mba tahin'Andriamanitra re ianao e. Aza gadraina. Ka ny anao ange Rajery tsy ny loha no misaina fa ny kibo e! Fitiavan-tena, fieboeboana, fireharehana. Raha mba nanaovanao ny asa marina tokoa mantsy izao iny an! Efa voahonitra ohatr'izay. Nisy tombony aza. Marina izany e. Tena mba mifona re. Nentin'ny saina tsy nandinika ahy. Mba aza gadraina aho fa avelao hiasa fotsiny ato aminao mandra-pandoako ny volanao. Ataovy ny kaonty sady efa sonitra izao ny karama fa tsy ohatran'ny taloha intsony e. Za aloha tsy hanaiky an'izany avy hatrany a! Fa tsy maintsy gadraiko elah! Saingy. Saingy ahoana patron? Raha mifanaraka tsika dia tsy ho gadraiko ianao. Ah. Hein! Ary ho afoiko any izay vola kely 20 tapitrisa iny. He! Lazao patron a! Lazao fa hifanaraka tsika e! Ay! Inona ary no tianao? Hum. Hiantso ahy hoe Rafla sa hanonona anah hoe Vinatolahy? An? An? Fa inona izany ragah ty a? Azafady e! Aleo aloha any amin'ny trano fisainana kely fa marary tampoka teo ny kiboko. Fa dia nahoana loatra re ry Dada ô? Fa tsy misy hevitra ankoatr'izay mihitsy ve? Izao tsika lasa araraotin'ny olona. Ataon'ny olona tsindrio fa lava. Tena tsy rariny Rajery a! Sitraponao ihany no nahatonga izao fa mandehana ianao manambady azy ihany. Tsy olon-tokana izany mihitsy ny zanako a! Tsy manaiky an'izao aho! Kay gadra zany ako. Za moa ataony inona? Lehilahy be ty ve? Izy nga pelaka? De efa natery sakafo any am-ponja aho zany a! Ary tedavo ny volan'olona mandra-pivoakako eny amin'ny fonja. Ra, Rajery a! Ahoana e? Na dia mafy amiko aza izao a! Mateza ny lohan-janako. Tsy firanao Rajery a! Aleo izao nanambady azy sady efa aleo fahantrana koa ahy e! Ah, ao maninona aho hery sendra a? Ah ka, ah, tsy iray vilia amin'ny kosa aloha izahay a! Fa inona ihany ary izany neny dada e? Neny ara efa mba hanao sorona ny tenany vetivety, tsy vetivety kia! Tena mandrakizay mihitsy, mandramaty! Sady sitraponao anie izao Rajery e! Za koa rangahy efa leo fahantrana mihitsy a! Efa namisavisa ny hisaraka aminao koa za! Leo ahy e! Leo a! Fa tsy maninona fa aleo za handeha any, aleo za hanambady anazy! Aa! Tsia! Aa! Tsia rangahy! Tsy omeko kosa ny vadiko na dia hoe ho asiany zanany aza ka! Aza ilaozanao ary sendra malalako a! Tena tsembo-dratsy be dada, voaramena be ny masony. Tena tsy foiny neny. Vadiny kosa ve dia atolony ho andrembon'ny nifin'izay jiolahy mpanararaotra ohatr'ireny? Aleo fa hanaiky aho e. Na dia mafy amiko aza izany ho viravirain-jiolahy ambotolahy antitra ohatr'ireny. Dada sy Neny a! Ahoana anaka? Tsofy rano aho fa izaho no sorona hisolo anareo mivady. Tsarovy anefa fa tahaka ny zanak'ondry eo afovoan'ny ambodia ny fijery ahy. Ny zanako. Indrisy anaka. Mamelà ahy. Mifona aminao re izay Andriamanitra o. Maloto ny fisainanay e. Vonjeo izahay fa tsy maintsy andeha hanao sorona ny zanakay. Miranto a! Aa, mifohaza teo amin'izay ky ndry ry Mirana a! Efa amin'ny 11 atoandro kosa ange izao e! Lakamo be kosa moa za e! Efa misy rano mafana ange ao e! Nandeha ihany angaha le famanana rano? Efa nampijereko an'le mpanamboatra azy tamin'ny maraina. Ndry tsinona be torimaso be ko! Atero aty ny sakafoko maraina ko! Ndao aloha andro ary e! Humm, zapa be. Ndry koa izany mianta a! Za tsy maintsy mianta ko! Ao ary e! Ho eto manodidina ny fandriana aloha vao hoentina any amin'ny douche. Maninona tsara? Mandehana ary dada miverina amin'izay fa efa tonga aho. Efa eto am-bavahady. Ao ovaiko moramora re. Mba atao surprise ny fahatongavan-dry ao. Ah zay fa lasa. Aleo handeha moramora dia ho henoina izay ataony ao. Ampiana cadeau kosa aloha vao mankany amin'ny douche ka. Ndry kosa a. Dia za kosehana a. Andriamatoa Rabevazaha. Oadray! Nalefan'i dadanay aty aho noho ny fanerenao azy hanolotra ny ray aminay sy ny reniko atao takalon'ny volanao ny samborina. Indrisy anefa. Izao ve ny olona ho vadiana? Tonga ny manja keliko fa aa! Ndana amin'izay anao mody ka! Ndana a! Za tsy handeha, efa za no talohany. Za nga nangataka anao tany amin'ny ray aman-dreninao e! An! Miala tsiny aho, aleo za handeha. Afaka izay ny trosanao amin'i dada. Aa! Ndraso aloha akia! Ndraso moa aloha e! Matanjaka izany raolona a! Aleo hamelona fiara rangahy hanenjehana azy e! Ho entiko daholo ny entanao sy ny vola izay hitako ato. Ho eto izay zakanao fa tsisy irarahiko an'izany e! Ary ny volako indray tsy apetrako ao izany e! Lasa! Otri, ary nankaiza izy teo? Hay, iny ka! Aleo enjehina ihany aloha. Ary tena matanjaka! Ho aiza eo nefa ianao no tsy ho azoko e! Vola be ako mandehandeha ianao! Maty Andriamanitra ô! Iny tamin'ny misy ady ilay fataka be iny. Ary aleo aloha ho sakanako ity tômôbily ity na iza na iza. Hey! Hey! Io fa nijanona. Mba ho eto azafady e, fa enjehin'itsy tômôbila iray itsy aho. Fa omeko ny karamanao, na ohatrinona na ohatrinona. Toa le jiolahimboto raiko indray ity. Ndao miakara malaky ary e! Ary haingana dia nahazo taxi kala a! Tena le nandra kely iny indray kay iny nitondra azy iny! Ssss fa ahoana koa ary e! Tena hoe fifanojoana ve? Ssss tsy maintsy azoko rangahy elah a! Ary tena mandeha mafy be izy izany a! Aleo fa ajanontsika tampoka dia hiverina indray tsika. Iny fa lasa, tsy nahatana frein. Lasa fotsiny fa tsy nahita. Miala tsiny ramose fa tena nanome fahasahiranana anao za a. Ohatrinona zao ny karamanao? Ok izao akia a. Tsy haiko koa hoe fifandrifian-javatra ve sa inona fa tena mitady an'iny rangahy mihitsy aho e. Fahavaloko iny. Za te hifanatrika aminy fa noho ianao no nandosirako teo. Tena fifandrifiana lesy a! Mba azonao tantaraina ve ny raharaha ifandraisanareo sy izy iny? Fa tantaraiko koa ny ahy avy eo. Zany akia eo ihany fa Hery aloha ny anarako a! Miranto. Faly mahafantatra an'i Miranto. Ndao aloha tsika hiala kely hamonjy toerana milamina e! Dia aleo tsika any miresaka, sa tsy izany? Mety amin-dry? Tsy maninona ka. Ndry, ary toa rabevaza fa misy inona ary? Fa sao dia mbola tsy tonga any akory ary Miranto e? Fa za ve adala aminao e? Efa tafiditra vavahady mihitsy izy vao niala teo a! Sy mandehana ary aloha jereo fa tena mankarentsofina be mihitsy ilay klaxon ka! Fa misy inona ary e? Fa inona ity ataonareo Rajery a? Toa olona tsy matotra no alefanareo any amiko an? Fa ahoana e? Angaha tsy tonga tany izy? Tonga tany tokoa izy fa raha vao nitsirika teo am-baravarana dia nitsoaka nandositra. Maninona? Dia nenjehako tamin'ny tômôbila fa tsy azoko mihitsy. Aa! Ka zany e! Nanakana taxi kely zay izy. Bandy nandra be zay no sady ratsy anie zany no miaraka aminy any e! Fa inona ny antony nandosirany raha vao teo am-baravaranao ka? Ss! Ka tratrany tao le vehivavy niaraka tamiko sady nifampibaby mihitsy zay sy izy no tratrany tao. Kay ianao kosa zany mampirafiko. Ss! Volako anie no miala ry Rajery e! Sa manam-bola hamerenana ny volako ianao an? Gadraiko a! Mifona re a! Ao fa hiezaka za hanery aza hanambady anao e! Andao mandrosoa aloha e! Zay ahay. Mba afaka ampidiriko kely ato amin'ny garazin'ny fiaranareo ve aloha izany ity fiarako ity satria. Maninona? Raha hitany eo mantsy ity izao tonga eo izy dia tonga dia tsy ho sahy hiditra aty ko! Marina izany e! Nefa izao a! Hoe? Tsy afaka mikitika ny vadinao intsony ianao. Ody ô! Ody ô! Iza koa ary izany? Mandrosoa re ah! Azafady fa tsy salama aho dia tsy afaka mitsangana hamoha anao. Manahoana tompoko ô? Manahoana? Ianao moa no maman'i Hery? Izaho tokoa ny reniny fa iza moa ianao azafady? Mirana ny anarako tompoko. Izany hoe izany no olon-tian'ny zanakao. Hay kosa! Faly mahafantatra anao anaka. Izaho moa dia marary eto am-pandriana eto efa taonany maro. Indraindray mba matanjaka kely dia mitsangana e. Izao nefa tato ato tena malemy e. Tsisy vola mitambatra mihitsy ny an'i Hery ato fa lany hitsaboana ahy foana. Humm, mampalahelo nareo mianaka izany. Ao fa afaka karakaraiko ianao e. Mifankatia mantsy izahay sy Hery dia tiako koa ianao. Misaotra anaka. Mba nahazo namana ihany aho lahy. Aleo za hiandry ato anaty fiara ihany ry Miranto a! Dia alefanao irery ihany izany za? Tokony hiaraka hanazava ny zava-miseho rehetra any amin'i Dada sy Neny anie tsika e! Raha tena tia marina elah. Tena tiako an-dry ry Miranto a! Ndao ary e! Tsy maninona fa avy dia hanao fisehoana amin-dry zareo za raha mety. Ndao aty amin'ny lakoziantsika ny hiditra fa mihidy be ato amin'ny salon. Andao akia handondona ato fa soa dia tsy mety kosa izany a! Olona vao miaraka amin-dry androany ve dia ho entin-dry any sahady? Ohatran'ny hoe efa tendan-kanina be ery le bandy. Voay ry Neny a! Za ihany! Io kosa fa namoha izy ka. Mandrosoa lesy Hery a! Eny akia ry Miranto a! Manahoana ta. Oay! Fa, fa. Io mihitsy le bandy Rajery a! Tena io! Huh! Azoko elah androany. Za manendy an'ity moa ianao manendy ny zanako vavy? Tairo! Iza no hanaiko endasin'lah eo e? Elako! Elah no endasiko. Zany aloha fanandraman-tsira e! Kay! Mbola aiza ny azo an'lah e? Maty aho Rajery fa avia ampio e! Fa misy inona e? Ao tazomy fotsiny dia za rangaha midaroka. Alefa ary fa efa tazomiko e! Ao! Ein! Tazomy tsara. Ao ary hakako bahana mihitsy. Inona ianlah ry ravolombava kely ty a? Hatrizay toa mivoaka ra sahady a! Sady toa io fa fanina. Oay! Tena novonoinareo ny malalako! Tena torana! Hery a! Hery! Hery a! Mandehana eto miala any io patro fa sanatria ka tapitra aina ato an-tranoko ato e! Mba hitanareo hitondrako azy e! Io fa latsaka le papier tany am-paosiny. Tsy meko azy tsony ty. Any amin'ny polisy ity vao mijanona. Tena ho toriko io. Ataoko hoe nisy dahalo nanafika tao aminay dia nilatsaka tao ity papier an'ity. Sokafy hoe rangahy ty sao mba misy vola e. Ny ahy tsy vola mahadodona ahy rangahy ty a. Fa inona? Fa ny mombamomba azy mihitsy. Aiza ka izay sipa miaraka amiko dia lasan'i lery daholo. An? Rajery a! Ahoana e? Tena loza ity rangahy ty a! Fa misy inona patron a? Je, jereo nge ty karapanondrony ty e! Ao e! Maninona ny karapanondrony e? Io e! Hery velona Flavio. Tohizo. Teraka tamin'ny 29 jolay 1998 tao Ambatondrazaka. Zanak'i Rabevazaha Flavien sy Maminiaina Aïcha. An? Loza fa torana le rangah ty. Aiza nany zany le bandy ty? Loza zany marina a. Misaotra anao aho Andriamanitra fa afa-doza. Afa-doza ahoana? Zany e. Velomy aloha le olona fa za andeha hitondra an'ity any amin'ny hopitaly. Aleo fa kosehako vetivety ary aloha ty a. Zay. Iny kosa efa nihovoka. Io fa niratra ny masony. Tsia anaka a! Avelao fa entiko eny izy. Mifona Rajery a! Mifona Miranto a! Sady misaotra anao koa fa raha tsy ianao aho. Tsy hitako intsony ny zanako. Misy fiara mijanona izany any am-bavahady any izany. Sao mba Hery kosa ary izany? Tsy mba mitondra fiaran'olona matory aty Hery ka. Fa tsy maintsy ateriny any amin'ny tompony foana iny na dia alain-dray ary amin'ny maraina. Ary misy feon'olona miresaka ange izy izany e! Eny tokoa a! Voay ry Neny a! Tonga ny vady malalanao. Vady? Vadin'i Hery izany ity fa tsy reniny akory. Surprise! Ny vady malalako? An? Ary inona ny ataon-kialan'ity aty e? Tsy mila anao aho. Oka kosa e! Nikarakara anah tato anie izy e! Tsy mila an'io aho ry Neny a! Ankizin'i Dada io. Aa, tsy mila an'io koa aho. Tian'ny vadiko raha tian-dry ho fantatra ry tovovavy a! Mazava ve? Tiako ny vadiko. Miranto ny anarany ry Neny a! Faly mahafantatra anao tompoko. Za koa anaka faly mahafantatra anao. Euh chérie a! Efa nifona sy nangata-pamelana tamin'i Hery aho dia namela anah izy. Dia mba mifona aminao koa aho. Indrindra ze tsy vitako taminareo mianaka hatrizay. Mba raiso re ty adalanao ty ry vady malalako a! Mamela anao tokoa aho. Zany e! Fa tsy ampafirin'ny olo-marina eto an-tany nefa aho ka hitahiry heloka ho anareo. Misaotra ry vady malalako a! Andao porofoina amin'ny alalan'ny oroka mamy be izao fihaonantsika izao indray. Ao ary e! Mamy! Ary ndany ry mandeha teo ry Mirana fa tsy hijery fahoriana eo a! Lasa! Aleo tokoa handeha. Hay izao ny manjo rehefa jejy loatra. Ataon'ny olona siligoma fotsiny ny vadiny vadiny ihany. Rabevazaha, Oh. mety ve raha i Hery zanakao no iarahako ontry le 20 millions anao nosamborin'i dadanay? Marina mihitsy izany e! Sady ny anay a! Tena atao fitiavana maharitra mandrakizay mihitsy. Misaotra anao aho anaka a! Hitako ihany ny vady malalako sy ny zanako tena tiako. Izany rehetra izany ho tanteraka anefa dia noho ianao ry Miranto a! Izay nanaiky ho solo vaika. Natolotr'i Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Solo vaika. Nosoratan'i Clerentine Sylvia. Novelomin'i Mahenina, Nathalie, Tovo, Rado, Lisy, Linah, Vero ary ny mpanoratra. Nandrefesina nantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Solo vaika. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.